ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be aniao sa! Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yaoshua! Izay torina ambasadorina Yaoshua zady aha Elia. Ny tena koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua ziady a Elia irery ihany. ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika Ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Yaoshua! Kutungava dahola raha iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Aza dino